Le androko koa zany dia manahirana be. Zay ary aloha fa mbola hitoto katsaka e. Dia ahoana izany Radela fa an samy mahita lalana ety Antsirabe fa nareo izao no mba hitari-dalana ety? Ka itovizana io ko. Ka itovizana. Ka samy tsisy mahafantatra tsika fa andehanana foana. Anareo indray no samy mahita lalana nefa anareo no mitarika anay aty. Eny ka rehefa mahatonga aty tsika dia mitady dia mahita foana aloha fa aza mbola kivy am-boalohany e. O rangaha ty a! Zaho entinareo miakatra aty nefa tsisy ninininona vatanana akory aty. Aza mitabataba Rata a! Tsika anie mbola eo am-dalam-pitadiavana e. Nahoana moa no tsy hitabataba amin'izany e? Zaho ko na ny trano itoerana ary za mbola tsisy. Ka vao indray mandingana ve dia hahita vokatsoa sahady e? Ve mbola mitady tsika zao? Ny fieritreretako ny hitondranareo ahy aty anie zao dia efa mba misy asa vonona aty, efa misy trano hivatanana e! Aiza kosa moa e! Tsy niteny an'izany aho an! Fa mba eritreretin'i Rata hoe izany mitady asa izany nge tsy mora e! Koa tsy aleo ve no ny asa tany ihany raha izany? Tsy aza kivy am-boalohany moa fa mbola hitantsika eo foana no atao e! Vao ho tedavina an ty! Tsy maintsy mahita foana isika. Dia eo koa re izany ny any ambanivohitra tsisy tokotaniny, ny aty koa maka aina fa tsisy ho raisina. Fomban-javatra tsy maintsy mitranga izany Rata a! Mandra-paharoviana e! Ssss! Ianao koa dia izay foana. Lany andro fotsiny aty ako. Ao zao ny taninketsa tokony efa ho asana, efa tokony ho tantarina ihany koa zao le rano hiditra ary hitanao iny ambony andrefana iny. Le rangahy ty koa menomenona foana. Loza koa nareo fa ataovy. Ilaozana ahoana te hifanjevo aty nga? De ary aza menomenona tsony ary e. Manao ahoana ô? Manahoana nareo? Avy any ambanivohitra re izay dia mba hitady asa fivelomana. Ambanivohitra aiza moa izany? Avy any Marofangady ay. Marofangady. Ay! Dia hanao inona aty trano nareo? Zao ngamba madama no tena tianay hatongavana mba mitady asa fa tena tsa mety tsony any an-tanàna. Fa ahoana re izany e? Asa tsara anie ny any aminareo any e! Asa tsara fa tsy mahavelom-bady aman-janaka satria le saraka tsahany 3000. Ie marina izay. Dia inona izany no asa omena anareo? Tsy haiko ze mba misy ao am madama ao dia ataonay fa anie tsa mifidy asa zany. Hay! Kay moa nareo avy any ambanivohitra tena mety tsara satria misy taninay izay ary atsinanana ary mila mpiasa. A! Fa ahoana? Inona mahataitra anareo amin'izany? Nga madama tsy mba misy asa ankoatran'izay? Otry, fa inona koa ary reto olona reto toa miavona asa? Tay lesy le ty le del a! Zany ve tsy miala an'Ankatso de Ambohidepona angady ny lalina tany de vao may koa tonga aty? De atao akory? Fa nareo ve tsy avy any ambanivohitra e? Tsy efa asa mahazatra anareo zany? Nga madama tsy mba misy hafa ankoatran'io? Ee, tsy azoko izany. Fa nga moa tsy asa ity tadiavinareo? Tena mitady asa mihitsy izao aray izao fa sao dia mba misy tsaratsara kokoa noho ny angady? Tananay ary izao jereva efa kitro kely aby ko. Izay izao hoa ny zava-misy. Dia ahoana? Tapa-kevitra nareo sa ajanona? Dia eo akory nga za lesy le ty le dela fa elah tsabo ty mihitsy a. Ko iza no mahalalako? Elah ihany no mitondra ahy aty zao. Aleo aloha dinihana tsara ary aloha e. Ee, reto kay olona manadala fotsiny. Zay aloha fa maika hanao zavatra aho. voan-dalana izany? Inona ny voan-dalana io e? Zara izao haka vatsy no nahatongavako. Dia tsisy vola nentina koa ve izany? Mariety a! Izay nga mbola niasa e? Tsy efa nitenitenisany aho amin'io mikirenireny any io. Keo mbola misava lalana fotsiny ho'aho. Dia mbola mieritreritra ny handeha izany? Ieko. Asa efa natomboka tsy maintsy faranana ry Mariety a! Sao dia mba lalan-kafa kosa rangahy ty ny alehanareo any a! Lalan-kafa ahoana? Ia mahalala? Ianao aza mieritreritra zavatra hafa fa asa ny andananay any. Dia Rata zao ay e! Ia reny miandry anah any e! Fa za nody naka vatsy aty. Vatsy inona koa no alainareo aty? Ny aty ary miandry anareo ko! Aza mba atao an'izany moa ry Mariety a! Hay ianao tena ambakain'ilay Rata iny! Mody ho etiketiny any ianao dia avy eo ianao fetsehiny fotsiny. Aa, tsy manam-paka izany izy. Tokana hifamelona. Dia mbola mieritreritra hiverina izany ianao io? Ie. Aa, za koa hiaraka aminareo any. Tsy mety izany ka. Dia ilaozanao eto izany ny tanàna? Dia iza izany mikarakara an'ireo fananantsika ireo? Ianao mandeha tsisy azo zaniko rehefa hoe za no mandeha dia teniteneninao eo. Hum, tsy mety. Ny lehilahy mitady vola fa ny vehivavy miandry tanàna. Samy mandeha miaraka dia samy mitady. Tsa mety ah! Aka pesoninao eto fotsiny ko raha tsy nahandrako. Enao kosa ny hasarotam-piaro no be dia be e! Jereo zao Maria mipetraka tsara tsy mila vanona fa ny anao tena hafa mihitsiny. Izy no manaiky ampiasonin'i Ratandro aman'alina eo. Ataoko ty mbola vary azo totoina. Ie! Aza miadaladala eo ianao rangahy ty a! Aleo haka kely ampiana za. Vary kely tsy totoina totoina iny. Dia hena zany ny ketsa volenako. Mirediredy. Fa ianao koa ve mivadika doy? Ketsa indray no hohaninao dia inona izany? Amin'ny herintaona indray manarina antsika e! Tena efa mitapy koa tony. Ndry ity ve za aloha efa manambady e? Ah, ohatran'ny. Tsy azoko. Manana ve ndry sa tsy manana e? Hamaly an'izay ve dia andrasana ela be? Eny e! Manambady ihany aho izany madama fa olona mitabitaby kely izay ilay izy dia izay no mahatonga ahy mba hitady karamako. Tsy mahavelona e! Ka sao dia hanahirana ny vadin-dry ko? Tena aza atao an'izany moa madama fa anay any sahirana. Mba miangavy re e! Ka ndry anie kilasy mandry mihitsy no tiako e! Raha hiasa ato amiko dia ahoana izany ny fanananareo le any ambanivohitra any? Ny tokantrano? Ka ny amin'izay izao madama anie efa napetrakako ao an-dry dada sy mama ao daholo ny ny biby fiompy kely, ny ankizy. Ataoko efa mba milamina ihany izany. Aty am-piandohana manko tsara miresaka tsara ihany, sao rehefa avy eo ka hoe manahirana ny vadiko, manahirana an'izao. Izay aloha no dia apetrapetrako hoe vonona tsara ve ndry hiasa ato amiko, manaiky tsara ny baiko rehetrarehetra izay apetraka ato. Izao manko a, ny ahy ny vadiko sarosarotiny. Ka sao dia hampisy olana antsika? Vonona aho madama, tsa misy atahoranao io, efa milamina hoa. Zay manko zao tena mitady mpanampy mihitsy. Dia ny atahorako hoe sao dia hiala eny antenatenany eny ko avy eo hanahirana ahy eo koa. Tsa miala zany aho madama fa zarako ary a. Eny ary. Dia iza tsara moa ilay anaran-dry teo? Maharety. Maharety, hay. Dia vonona tsara amin'ny rehetra rehetra a! Vonona aho afa madama koa izany. Dia ndry ve aloha efa niasa taman'olona e? Tsa mbola any? He ary moa izany izy. Izany hoe tena mbola vao ampianarina hatramin'ny voalohany mihitsy izany ndry. Ataoko ohatran'ny any an-tanàna ihany izany ko ah, any an-tanàna ataoko manasa vilia, manasa ny akanjon'ny ankizy. Ah, tsy Indraindray aho miasa mitovy a! tany. Hafa mihitsy ny any aminareo. Tsy mitovy ange ny any ambanivohitra sy ny ety e! Aoka ho fantatry ndry izany. Atahorako hanaonao foana ato aminay ato ndry ity. Madama a! Aa! Manahy ihany aho fa ny vadiko manko masiaka be. Ko mba atoritoronao eo kosa moa aho e! Ao fa hiezaka aho madama, tena hiezaka aho. Haiko aby io madama, mitaon-jezika ary haiko, manetsa ary haiko. Zany koa ve? Hum! Mampime mihitsy ndry ity! Inona moa no idiran'izany aty an-drenivohitra e? Mba raiso aho moa madama. Loza! Inona ty nahazo any akanjoko? Andriamanitro! Kiala Marety a! Kiala Marety! Ahoana madama? Fa nataon-dry inona ty akanjo ty? An? Fa nataoko akory? Andriamanitra ô! Avia ndry aty! Ahoana Bedin'ny vadiko amin'ity aho izao. Fa misy inona koa i madama toa miteny mafy be ery? Efa impiry aho moa nanondro an-dry amin'ilay mipasoka fa ty akanjo ty ve azo pasohana amin-dry e? Fa hoe akory tsara fa tsy ary azoko mihitsy any. Mampite-hamelaka tamaina koa ndry ity ka! Mba jereo nanaovan-dry ny akanjoko, akanjo amina million nge tony e! Fataoko ty mety tsara ery he malama be ery amiko. Potika tanteraka ty akanjo ty, matin'ny vadiko ndry androany. Ka madama koa any tsa manazava mihitsy fa avy dia tezitra hoe nanakory tsara. Efa nazavaiko tamin-dry tony akanjo tony fa tsy mahazo pasohana. Jereo fa niala daholo ny pli-any. Hey! Azafady madama, mifona ary aho e! Ka vita mifona fotsiny izy ity. Dia ahoana izany? Zao a, miala amin'ny karaman-dry io. Ko raha tsy dia finina koa madamako izany aho izany firy volana tsy handray karama mihitsy. Tsy te hahalala an'izany aho. Azon-dry tsara izay. Mba mifona moa aho madama. Tony tena tambanivohitra tsy mahay ninoninona mihitsy. Tena tsy hamerina intsony aho marina e. Tena mba iny ny tanako aho fa tena tsy hamerina intsony aho. Ohatran'ny makaleo anah ihany dry ity a! Eh koa madama. Tena marina izany! Aiza ve ko efa impiry ndry zay mandoro laoka? Ny entana ato an-trano vaky aby! Mba fantatry ndry ve ny valeur an'ireny entana vakian-dry ireny? Tena marina e! Ohatran'ny mandinika lalina mihitsy aho hoe tsy hifanaraka tsika raha zao no ataon-dry a! Aza mba manao an'io moa madama. Dia vitanao ve ny anaran'i Kala Marety izany? Mampitandrina ndry a! Fa raha mbola manimba zavatra ndry amin'izao manaraka izao dia tsy maintsy roasiko ndry. Famindram-po farany izany izao. Ataovy ao anatin'io sain-dry io izay. Tena misaotra madama, anao any dia tsara fanahy ery kay! Ary lasa mandeha any fa mahatsiravina soleladelaka fahatany ery ity. Eny madama. Azafady ange ry se a! Nahazo telefaonina aho teo fa misy cristal cinq kilos ny any amin'ny carrière any izao. Hay! Dia nasain-dry zareo hidina ho any mihitsy aho ka tsy fantatro hoe tena sûr ve nefa le qualité an'le vato fa za hidina any an, tonga any jerena zavatra ratsy le izy. Hitako. Dia eo no mampisalasala, andeha ve sa tsy andeha? Ianao ihany oko. Za ve dia mahalala ny zavatra eritreretinao atao fa Ny tiako atao manaraka mantsy. fotsiny no anjarako. Ny tiako atao mantsy dia izao e. Hum. Saika hoe hiandry amin'ny faran'ny volana aho vao hidina any dia mba betsabetsaka koa ilay entana hoentina miakatra mankany Antananarivo. Fa raha ohatra mantsy ny izao aho dia midina any an, sendra. Lany fotoana fotsiny nefa ry zareo ohatran'ny mi-presse ihany le hoe sao dia lasan'olona hono le cristal efa azon-dry zareo ao. Ko raha jerena ihany aloha e! Za ve Sa ve mandany handeha? za mandany carburant be ve? Izy aloha tsy dia tena hoe mpandany angambany fa le fotoana fotsiny ihany ahiako. Ndao aloha tsika seho any ary e! Tonga dia hiara-hidina any mihitsy e! Zay no mety raha ohatra. Aoka fa marina izany. Sady hijery an'le ry zalahy marary any izany. Iza no marary? Le ry zalahy mpitrandraka ireny hono no misy marary e! Andry kaky ô! Dia tsy fantatra hoe tsy mahazaka an'le toe-tany ve sa ahoana? Zay le manahirana zay. Tsy hita e! Alao handamindamina entana ary aho dia tonga dia lasa tsika se vao maraina. I Maria tsy tokony miaraka amintsika? Mandeha Mikarakara izy ka. sakafo any? Mandeha izy ka. Ahoana le ty ty asa ty fa ohatran'ny matahotra ah! Inona mampatahotra an'lah? Tena marina raha mba hidina any ambany any tsony. Mihotsaka kay le izy ko. Maty eo koa any. Efa anjarany letsy izany ah. Le rano tany ohatran'ny malemy ihany ko. Tsy elah zay mieritreritra zavatra hafa fa efa anjarany ny faty. Alou ohatran'ny tsy hahidina ao aho fa elah midina fa alao aho hisintona tany hatraty ambony ka. Dia hembotra zany elah? Tena alao aho hisintona tany hatraty ambony raha mety ka. Aa anjara lahy nge zao no midina fa tsy anjarako mihitsy e. Tena marina mafy ary raha mba hidina ao. Mbola ety Rataha. Ny volan'olona raisin'lah nefa elah tsy hiasa. Patron ve hanaiky an'izany? Fa nenazy ah ny asa vita ihany. Ko na mandoa vola be ohatrinona ary aloha izy alo tena tsa hidina ao alo tena marina hoa Tsy misy zany. an'izany lesy fa tsy maintsy midina tsika. Elah midina hoa fa itaonan'le ranontany aty ambony ako. Elah mitady inona e? Toro'lah nge izao e. Ataovy ze ataon'lah fa ahy ndray de tsa hidina ao zany tsony. Elah zany mitady ady. Tsa fantako letsy fa ataovy eo ze ataon'lah fa tsa ry mety ah. Midina elah. Ay! Le dela elah lesy tena hamono ahy mihitsy a! Any lety a! Ino ny sao tatazo? Ao mba ampio aho lesy a! Mba ampio aho sintomy aho hiakatra aloha! Feno olo ny sao e! Sy elah letsy a! Ino ary ny elah patron fa tamy? Malakilaky elah feno ny sao! Ay Malakilaky ato letsy a! maizina be ko! Tonga dia feno fotsiny dia. Mandeha ve izy eo ry zalahy? Ah patron. Manao nareo? Ah salama tsara. Hein, mandeha tsara? Tena mandeha mihitsy ka. Aiza daholo izao ny ranon-tany vao tafakatra anareo hatrao androany? Hitan'i patron resy akaikin'ny sarety resy e. Ireo izao ah nataonay androany. Vao io fotsiny ve? Ka hitan'i patron lalina be nge ilay izy. Sady ilay tany mafy be mihitsiny. Dia tsy mitovy ilay tany voalohany. Iza izao ny ao ambany ao? Rataha. Ka ahoana toa tsy miasa fa toa mijorojoro fotsiny e? Tadiana, io mba azotoy amin'izay Ao ary. amin'izay io e! Tazomy tsara a! Nareo ry lahy zany koa toa ohatran'ny mitavozavoza be manao zavatra. Ka hitan'i patron mafy be va le tany? Dia ela be vao mahazo rano tany. Eny e, dia tsisy very mihitsy izay tafakatra tany fa reo daholo Ah, a! ara-dalàna tsara mihitsy indray aloha ka. Tsy tiako mihitsy mantsy ny ahy raha misy zavatra verivery izany a! Vola no miala amin'ity asa ity. Ie, fa soa ihany fa tonga nareo patron a! Misy zavatra saika resako aminao izay manko. Hoe ahoana? Tamin'le doda le maty le nitsan'ny tany iny an, de le zalahy ty ohatrany somary lasa malaindaina zany. Ah, dimbiaso kely amin'izay aloha e! Fa ahoana? Tena vizaka ah! Tssss. Fa nga efa ela be io no tao ambany tao? Efa elaela ihany ka. Fa ny zay hono teneniko amin'ny patron hoe izy ohatrany Andraso somary. letsy aloha, andraso aloha mbola miresaka kely zay a! De hitanao, hatramin'ny nisian'iny accident iny an, de ohatrany tsy mazoto intsony le dala. Zany ve? Malaindaina de matetika mila vanona. De mifanjana aminà mihitsy ary izy. De hody foana hono, hody, hody. Oadray. Ka nosa lahy koa izy zany. De misy fotoana ary izy matetika Nga lasa. moa de hoe raha maty tao ny namana de ho faty daholo nareo e! Ka zany hoe matetika mampahery anazy e. Fa izy be loha be dia tsy mety tsy mety tenenina mihitsiny. Ka aleo izy hiala rehefa tsy mazoto e. Be dia be ny te hanao ny asa. Tsy problème izany. Mitaraina marary izany foana ange ray nefa tsy fidiny nefa izy matanjaka be rehefa avy eo. Avy aiza moa le zalahy io? Ataoko avy any aminy any, avy any Marofangady. Nareo moa le mpiray fiaviana? Ie. De ahoana alefa mody irery izy sa hiaraka nareo roa lahy? Eny e, ze metimety aminao la afaka mody ihany koa e, tsy maninona. Fa. Elah koa zany hiala? Aa! Mba hoe mba hanao vacances kely fotsiny ka. Sarotra be zany, aiza ny ahalalako hoe mbola hiverina nareo fa rehefa rehefa miala teto an de zay zany, tsy miverina tsony ny ahalalako an'izay. Mba herinandro fotsiny e patron e, mba mitsidika ny fianakavianay, ny vady aman-janako mbola any daholo. Ka sao de tsy miverina tsony de zay, ny asa ange lasa tsy mandeha e, tsy mety zany. Mahazo matoky ianao patron fa tsy maintsy miverina ah. Ay, ampiakaro tao le zalahy io ary. Oay! Marety! Fa inona ny ataonao aty? Za ary izao no tokony hanontany anao. Valio ny fanontaniako e! Fa maninona aty ianao? Miasa ako! Miasa? Tady vola? Dia ahoana izany any an-tanàna? Any an-dry dada sy mama e! Ty hadalanao! Dia nilaozanao ny ankizy dia. Tena vehivavy tsy misaina ianao ka! Dia iza izany nitondra anao aty? Madama sy ramoseko. Ramose iza? Ramose vadin'i madama e! Iza ny anaraniko? Io rangaha! Io amin'ny tômôbily io ilay niresaka taminareo teo. Io ve? Ie. Loza marina. Loza. Ko ray patron zany tsika ko inona maha loza an'izany? Ka ianao le miala tanàna mihitsy ne mandrezaka be e. Ka tsy efa lazaiko anao ve hoe any an'i dada sy mama ny ankizy dia izy koa no mikarakara ny fiompiana sy ny tariny eo. Marety a! Avia aty ianao fa tsy eo fotsiny mampiresaka mpiasa eo. Ho avy aho madama. Inona ary ty ataon-dry? Zay anie le tsy tiako a! Tokony ny asa no atao fa tsy milaoza miresaresaka amin'ny mpiasa eo. Eny tompoko. Inona zao no resahanareo teo? Ka hita madama. Io ano hoa le vadiko. Ahoana tsara? Ie. Aza mba gaga nahita azy teo. Mpiasanay nge io e! Ko dia tsara haiko hoa fa dia hoziko hoe mitovy ihany izany ny patron antsika. Andre kaky ô! Gaga angamba le vadiko raha maheno an'izany. Inona no mahagaga an'izany madama? Zavatra tsy nampoiziniko. Kay ve vadinao io e? Hum. Hitako tsara resaka ery fa azafady. Ela be any anie izay tsy nifankahita mihitsy. Dia ahoana? Dia inona izany no noresahanareo teo? Ka mikasika an'ilay hoe ny any an-tanàna no nanontaniany ahy teo izao ko. Ka tsy ho tezitra izy e? Hum, za maninona izany io? Ao ary! Avia karakarao ireto sakafo ireto fa atoandro ny andro. Fa ahoana le ty Marety tonga aty io a? Za lesy mba gagako. Ary sao dia mba niaraka aminy Maria? Tena te hahita ny vadiko aho letsy a! Zay aloha tsy fantatro e! Fa zay teo efa niresaka ange e! Dia ataoko ho patron ikambanana zany antsika. Aa! Fa ahoana no nahatonga an'izany? Za koa ary mba gagako. F'iza ange niala fourchette tany an-tanàna tany e! Za koa reto vao gaga mahita anazy. Tsy problème izany raha sahala amiko a! Eny e! Zay angamba le hoe izay nakamban'Andriamanitra. Efa firifiry volana moa izay no nandanantsika dia tsy nihaona mihitsy isika. Fa misy zavatra atonoko anareo ity. Inona izany? Fa. Mahaiza miteniteny loha a! Ty e! Ty! Tena top le! Le faran'izay tsara ty! De ahoana iny? Ty ve de omena an'i Patro fa de hoentintsika mody tiako? Oka marina! Sérieux ve zany? Anareo ve tsy mijery sa mijery aloha e? Nareo izany ohatra masasa a! Sao dia idiran-doza amin'izany an! Tsisy idiran-doza zany eo fa afenina ity dia ndao tsika hiteny amin'i Patro hody. Za aloha tena matahotra ka. Any an-tanàna mitady olona hividy an'ity. Tena tsy sahy. Dia raha tratra amin'izany dia ahoana? Nareo milaza fa hoe an kely aina tsy mety hidina ao anatin'io lavaka io ka zavatra kely efa ety an-tanako ve dia tsy ho sahy koa nareo? Ka tsy mitovy mihitsy nge izany e, nenareo zavatra nangalarina, nenah asa. Dia ahoana ary e? Handeha ve nareo sa tsy handeha? Tena ohatran'ny misalasala aloha za ka. Avelako eo nareo fa tsy maintsy handeha hody amin'izay aho fa tsy hijanona tsara eny ho eny intsony e! Ka za nge efa niresaka tamin'ny patron koa e, hoe handeha. Dia izy nefa niteny hoe tena hoe za matoky anareo hozy izy dia za nanaiky hoe tena mahazo matoky va ianao? Nareo koa moa tanakavanan'i patro rahateo. Nareo tia misolelalelaka aminy fa tsary hijanona aho fa handeha hody. Aiza moa dia hoe misolelaka fa zava-marina ny zavatra resako aminazy e! Fa iny valy iny kosa aloha tsy mety ahy e! Avereno any iny fa tena manimba zavatra be. Elah ty ve adala letsy a! Averina ahoana? Aleo letsy maza zavatra azo amin'ny marina ihany a! Fa za ve zany nieritreretin'lah nangalatra e? Le zalahy ty koa dia tena miteniteny foana. Za anie no nangady an'ity zavatra ity tao anatin'io lavaka io e! Eh, ao anatin'ny carrière-n'ny patron nge io e! Fa firifiry moa izay vato efa azony izay? Ny fanambakany antsika isika Avereno letsy fa zay be resaka io Ah, tsy hamerina an'io aho na hiteny any aminy any ary ialahy. Za tsy iray saina amin'lah. Avereno fotsiny. Tsy hamerina an'io aho ah! Eny efa tanatsaka ve le ty ho vototra tsony e? Dia ataovy aroko. Ha! Dia ela re izao Rata marina. Tsy taitra ianao e. Zay ve ianao vao tonga hatrany? Sady nitondrako voan-dalana tsara mihitsy ianao. Inona izany? Calme fotsiny ianao aloha. Hay taitaitra a! Hitanao reo? An? Reo a! Fa inona ireto Rata a? Vola reo. Vato no hitako eto ko lazainao fa vola? Reo anie no avadika vola e! Amidy reo dia hivadika vola. Ty zavatra anakaraika ty fotsiny zao a! Ohatran'ny hoe nazahoan'le patron anay camion. Zany ve? An, dia mbola ohatran'ny misy plaisir kely iray koa azako. Dia Nefa aiza? ty zavatra kely ty fotsiny a! Dia aiza zany nivarotantsika an'ireo? Naka azy tany ambanin'ny tany aza hita ve dia nivarotana an'ireo koa ko tsy ho hita e! Dia i Dela koa zany nahazo ohatran'ireto? Izy aloha izany raha ny tena marina ohatran'ny tsy haiko hoe nahazo ve izy fa mbola any le ry a! Sady izy koa ity misolelalelaka be loatra amin'ny patro e! Dia ianao irery izany no nody f'izy mbola any? Ah tena nody aho aloha fa mbola misy mission ataon-dry zareo hoe any. Dia hipetraka amin'izay izany ianao izao? Izaho ve nefa zavatra hitako dia ahoana no tsy hipetraka? Sa tsy tianao mihitsy ve ny hipetrarako eto aminao e? Satriko aza ianao modiko. Dia ataovy veloma hatreo amin'izay ny tsy fahampiana fa vola be ny antsika no azontsika. Tena marina ve Rata? Dia tsy hahantra intsony izany tsika. Zavatra valera be ireo. Dia hipetraka aty ambanivohitra ihany sa mba hifindra any an-drenivohitra amin'izay? Ze tianao mihitsy. Resahako zavatra ianao ry Dela. Ahoana? Tamin'izaho ilay nody tany an-tanàna teo iny. An? Feno omby hoa ao am-balan-dry Ratasy-ndry Kalamaria. Izany an? Fa tsy haiko hoe nahazo vato taty ve izany ireny sa hoe ahoana? Toa ohatry ny manamanana be any izy. Hay! Mahazava izany. Fa ahoana? Tena ilay vato nangalarina izay. Aia koa i? Nga mbola tsy fantatrao? Hum! Hay moa! Izay no nahatonga anazy nody. Nisy vato tena top tsara be tao an. Dia izaho namporisihiny hoe andao entintsika ry lahy miakatra. Fa izaho aloha tena tsy nety e. Dia izay izany izay zavatra mitranga any an-tanàna izay. Tena izay mihitsy an. Ary ianao ity an izany tena paiso! Aza miteniteny foana eo a! Paiso aho paiso! Fa zaniko, hety havendrananao ny olona zao jere. Feno ny vala. Nenao inona? Voalavo no mameno azy. Mbola ho avy ny anjarako fa za ndray tsy taitra amin'izany. Fa ny tena zavatra mampime hoa rangahy ty dia izao. Zavatra tena tsisy dikany sady tsa ilaina eny an-tanànantsika aby ny vidian'ireo ao. Zany? Inona avy izany? Izany eo aloha tena ataon'ny olona resaka a! Tena sady fampimehezana, tsy ahafantako intsony izay mitranga eny an-tanàna eny. Mividy télé izy ao, mividy frizidera hoe. Zany? Nefany an, eny an-tanàna aza tsa misy courant rangahy ty e! Mampime marina izany ka! Raha ako aloha no ohatran'ireny, telephone ny ahy vidiako voalohany. Ie, tena mampime marina ka! Mahay hijery Barea izy izay. Na koa any aza mba te hijery. Tsy dia mitovy izany nareo ko. Dia au cours ihany tokoa rangaha ty fa ny olona any izany toa tafa. Aza mikorapaka amin'izany ry Marety a! Tsika toa tavelako, anao mantsy ohatran'ny hoe midorororo Tsy maintsy mbola ho avy ny anjarantsika hoa. Inona ary ity maikamaika ity? Firy aloha izany izao ny vato mba azonao any? Aza mandatsa ry Marety a! Ianao izany mitatatra ho an'olona fotsiny? Patron efa mpanakarena io ihany ny anao no tohanana. Hum. Ianao koa izany dia mampiresaka anah fotsiny fa aleo ndeha hiverina amin'ny carrière ndeha hiasa. Madama ô! Madama ô! Ahoana akia? Mba saika misy zavatra anontaniako anao kely ihany ity. Inona indray izany? Ahoana angaha moa izany no mampiasa an'itony telefaonina itony? Dry, fa an'iza iny? Anà ity! Vidiko. Oadray. Telefaonina lafo vidy be ity ve dia sandry hividy azy? Koa mba te hanana e! Ny ankizy ny zanakanao ato mikitikitika abiko. Andriamanitra ô! Tena efa mipaorina mihitsy ndry ity ka. Fa nanakory koa e! Ka ny vola karama kely io dia lanilaniana amin'itony zavatra tsisy dikany itony. Inona izany no tena ilain-dry telefaonina? Mba hanarahako vaovaoko. Ao ve misy vaovao be dia be? Izay no ataoko hoe tena mitapy ndry. Ny zanako no ianaran-dry. Olona manam-bola ange izahay e! Afaka manao an'izany. Kitoko akoho mba mikarama e! Mampite hamelaka tamaina mihitsy ny vavan-dry ity. Petsopetsona ohatran'ireny iny ireny tsy mahalala ny tokony hatao. Vola tokony hangonina amin'ny fiainan-dry a, lalian-dry amin'ny fatana telefaonina. Ohatr'inona izao vidianan-dry an'iny? Vola nangongoniko tao no nazahoako an'ity ko. Ray hetsy? Loza! Ray hetsy izany izao tokony mahavita zavatra be da be eo amin'ny fiainanareo. Ka ty izao efa azoko a! Dia ianao tsy hampianatra an'ity kory. Dia lasa mipetraka eo fotsiny ity fa raha anao madama ampianarina ahy ity dia samy afaka tsika fa anao toa mivanavana. Mety aty ary hoe jereko. Ty. Tena marina ity raha mba ho hain-dry. Fa angaha moa izany tony dia tena hoe sarotra be mahintsy madama? Tena tsy hain-dry ity e! Tokony ankizy ary ohatry ny manositosika amin'ny ankibehany fotsiny no ataony dia inona moa izany ny sarotra Ee ary moa izany adalan-driko manositosika amin'inona? Ataony an'izao e! Ataony manao an'izao. Vehivavy mitapitapy mihitsy ity vehivavy ity ka. Ao moa mba ampianaro aho madama f'efa azo ity dia atao akory indray ary a. Dia inona moa izany no tian-dry ho ianarana ao anatin'ity fa tsy azoko e! Misy olona tian-dry ho antsoina foana ve sa inona mihitsy? Sa zay mahitsy madama fa le ty le ataonareo le inona moa ty le le izy ohatry misy efa mangamanga kely iny. Tena mitapy mihitsy ndry ity! Tena marina e! Nareo rehefa mijery an'iny toa mimeme foana Tsy nahita olona ohatran-dry aho raha tsy izao. Tena afak'andro aho amin-dry ity. Misy hay fahoana? F hoa le izy fa tsa fantako eo inona marina an'iny. FB ry kaladala fa eto aty ampianarina ndry raha izay no tian-dry a! Kay ko ve izay mahitsy ilay izy madama FB ty. Manarinary vola fahatany. Malaza be an'izay ny an-tanàna any. Mampiomehy anah mihitsy ity vehivavy ity marina. Ho aiza ny telefaonanao ry Marety a? Maninona? Toa tsara be. Fa taiza iny? Tara indray ianao. Ny olona efa aiza? Nomen'ny patron ve iny sa? Raha tsy inona koa madamako hanome ahy an'ity ny vidiako tiako. Vidiana? Vidiako e! Tamin'ny volako e! Dia ohatrinona? Dry, raha hetsy fotsiny? Oh ry Marety a! Raha hetsy ve dia hividianana telefaonina? Hein? Ka tiako ty e! Tiako ty! Tena tsy mety izany an! Ao nge ianao raha mba hijery e! Hum. Jerenao izao. Io. Vaovao. Oay e! Horohorontany hoe! Ianao hoa tsy maharaka mihitsy, jerenao. Ty ve? Ie. Simba daholo ny trano sy ny tanàn-dehibe rehetra. Hay ve misy an'izany ato? Mihotsaka hoe ny tany, ie. Fa za ange mieritreritra hoe iantsoana olona fotsiny ilay telephone fa tsy hoe misy an'izay e. Eh! Hitanao izay ilay lazaiko anao foana isan'andro hoe ianao hoa paiso. Izay indray ilay paiso. Mitombina mihitsy izay teniko izay ka. Ka ny paiso ange ilaina e. Eny an-tanàna izao be dia be. Fa za tsy paiso gasy a. Fa paiso Kleinborg. Hey! Zaniko. Rehefa paiso dia paiso rangahy ty a! Paiso loha. Eny e, avadiko ilay resaka fa iny telephone iny izany tena anao mihitsy iny a! Ohatray. Anao aho ty. Eto aty ary ampiasaiko e. Aa! Eto maka aty moa ry Mariety a. Ty ary efa saika tsy azoko. Ty Sady izao zany ny ahy fialamboliko ao an-tanàna ao. Sady za tsy mbola mahay tsy mahay mampiasa an'ity aho. Aa, afaka ampianariko anao fotsiny izy dia mividy mitovy aminy ianao fa raha ny ahy kosa aloha. Ok itsy. Eto mankaty dia vidianako anao manaraka. Azafady. Maharety koa zany. Zao rangaha ty ny olona no tena hoe mikaramako, io zao nenay no tsangambaton'ny karamanay. Henoko. Maso moa nareo dia manao vava otran'izany fa andraso! Nga za tsy azo fa ho hitanao zany. Ohatran'ny tsy azoko any hoe lany aby le vola be tao ambata tao ry Marie. Ka reny nividividianana zavatra bedabe reny ko inona ary? Tena tsy mampino a! Vola amina tapitrisany any ny tao, sao dia mba nisy nangalatra kosa e! Iza ny hangalatra azy eo e! Mivoaka ara-dalàna ny vola fa zany hoe betsaka ny zavatra vitany. Zao zao na ny hamehezana ny karaman'ny mpanetsa ara vao ho tedavina! Ohatran'ny tsy mampino ahy ihany izany a! Ko mba nahazo tanimbary ne zany tsika e! Nahazo tanimbary tsika ko ahoana ny volan'ireo olona ireo e? Dia tsy maintsy mitadiko. Aiza ny itadiavanao? Ireo ve hanaiky an'izany fotsiny? Za zao manantena hoe mbola misy vola any aminao dia tonga dia efa niraiketiko ny asa. Ko za ko aza mieritreritra hoe ianao zao mbola nanana tahiry betsaka ko. Ny taty amiko tena tsisy tsony. Le farany teo zao ireo nividianana telephone-nareo. Ko inona ko tsy maintsy amidy indray zany ireo? Dia ireo ve mba fananana kely ao sisa dia ho amidy indray? Ka ny volan'ireo tantsaha ireo tsy maintsy enjehana omena e! Te ho afa-baraka eto ianao? Zany zany ity no tonga amin'le hoe azo tamin'ny makarakara dia mivoaka amin'ny kilaodaoka. Ianao zany koa no toa mandatsa a! Ka hita fa lazain'i Dela fa vato nangalarinao iny ko! Mangina moa ianao e! Zany koa no averimberina eo. Ndana aloha mikarama manao sarakatsaha hanomezana ny volan'ireo mpanetsa reo. Ko raha tsy adalana ao ako. Andeha hivarotra omby iray ahako. Zay ngamba no mety. Dia ahoana ny tany Sakaraha tany Radela? Ianao angaha ahoana? Nanao ny tsy nambinina? Zany ve? Zay. Fa ahoana e? Nitsifotra. Tsy nahazo karama mihitsy an. Zao mody aty amin'ny tanàna zao indray. Fa nga tsy nomen'i Patro vola? Eny e, nomena ihany fa tsy. Efa tsy mety intsony ilay tantana e. Dia izao mody izao. Loza be nge ry ratany nahazo anah tany e. Enao nga ahoana fa tena saika maty aho. Narary ve? Aa tsy narary aho fa le za ndeha hidina any ambany anaty lavaka iny an, nihotsaka tampoka le le rano tany. Nanao ohatran'ny tamin'ny an-dry Radoda koa izany? Mitovitovy mihitsiny. Fa soa ihany fa raha tsy nisy nanavotra aho, tena tonga dia tena rendrika tao aho. Vita fasana tao aho fa tena marina aloha izany e, Andriamanitra mbola mbola mamelona e, zao mbola velon'aina zao. Tena any amin'iny carrière iny aloha ohatran'ny tany be lolo ihany any e. Iny e. Tsy ho any intsony aho zany tena marina e, kivy be dia aleoko miverina aty. Ka nareo koa nge tamin'ireny tsika mipoaka tsy mba tsy mba nety nandeha nody mihitsy. Zavatra efa lasa izany Rata a! Efa tsy nambinina aloha tsika dia miverina aty an-tanàna indray miaraka amin'ny angady e! Zany ve tsy mitovy tsika? Mitovy. Nareo nahazo volako. Nahazo vola ihany aho fa nandalovany fotsiny e! Hay ve misy an'izany koa e, andalovana fotsiny. Tokony mividy le vato efa le vato hitanareo iny de ohatry ny nividibidianana zavatra teo de potaka izay tsisy hita tsony e! Oh rangahy ty a! Volana an-tapitrisany ve de nanjavona fotsiny teo? Koa na zay mivady ary anie de ohatry ny gaga ihany e! Hafa indray nge izany e! Tena ohatry ny nanofy ihany aho nitazona an'le vola be teo aminay teo a! Tena volan-dolo e! Tsisy an'izany fa nareo no tsy mahay mitantana ko! Volan-dolo ahoana koa? Asa rangahy aloha izao fa dia ohatran'ny mankarary an-doha anie ny mieritreritra an'ilay izy e! Izao izao dia hiverina ahitana angady? Mahereza rangahy fa io izany ny vady manohana antsika aty ambanivohitra aty a! Sady manohana. Tantara nolalaovin'i Luce, Mbola, Solofo, Sahondra, Simonette ary Eva.